azonao mbara toko mikasika ny fitaovana androany ny préministre. Ny voalohany teny aloha dia ny anaran'ny filoham-pirenena no iarabana ampifaliana zany ny fiangonana FJKM tamin'ny iny famoahana fomba ofisialy tamin'ny anan'ny loavany fitoam-pivavahana zany ny mpiandraikitra raha vaovao ny filohan'ny FJKM sy ireo bureau mpiandraikitra foibe zany izay tondra ny fiangonana FJKM. Zava-dehibe tokoa zany indrindra ny afatra izay nentin'ny filohan'ny FJKM androany satria mampitodika antsika misy kokoa zany amin'ny Andriamanitra satria raha Kristy tokoa no mitarika an'ity nosy ity zany dia androso satria hanjaka ny fifankatiavana, hanjaka ny fanetretena, hanjaka ihany koa ny fifamelana heloka ataoko fa zava-dehibe zay afatra zay dia ho an'ny mpitondra zany dia voaray zay afatra zay ary zay no tena everiko fa afatra sarobidy nentin'ireo ray aman-dreny am-panahy ka iny moa zany dia tokony iainany kristiana ary tsy ny kristiana ihany fa vahoaka malagasy rehetra tsy vaky volo mba hitondra fampandrosoana amin'ity Madagasikara ity raha miaina ao anatin'izay fifankatiavana zay ny vahoaka malagasy misy ny fifamelan-keloka ary tsy misy mieritreritra ho zanaky ny kala hafa fa samy mandray andraikitra eo amin'izay tandrify azy amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Zay angamba ny afatra sarobidy zay nentiny filohan'ny FJKM teo ary ombany fitondram-panjakana manana ihany koa zany amin'izao fotoana zao ka dia mbola miarahaba ny fianakaviben'ny FJKM zany tamin'ny izao lanonana goavana nampahafantarana ny filoha vaovaon'ny FJKM zao zany.